أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فندنت النعمة ناتن أرابا وانتكريتا panaraka tsy tapaka any fahitalavitry ny TVM amin'ny izo marainany alahady izo. Raha lasana bavy anatin'ny finoana Islam, tsy nitsahatra antsika miderany Allah ary mandefa tsodrano feno sy fandre-pahalemana ho amin'ny mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam sy ireo fianakaviana akaiky mpanarady azy ary izay rehetra nanaraka ny sordalany mandra-patongavany andro fitsarana. Tamin'ny lasa antsika dia niresadresaka mahakasika famidimpitinana fiainany mpaminany sallallahu alaihi wasallam satria ao anatin'ny vanim-potoana misy ny nahaterahany mpaminany sallallahu alaihi wasallam atsika ankehitriny ao anatin' zany volana Rabiul Awwal izany. Ary nametra-panontaniana atsika tamin'ny fandaharana farany hoe fa maninona ary ny mpino Islam manerana an'izao tontolo zao no voadidy hankatia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary fanontaniana faharoa mipetraka hoe ahoana ny fanehoanao an'izany fitiavana ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam izany. Ary ny fanontaniana fahantelo, inona no adidy miandry anao manoloana an'izany fahaterahany mpaminany sallallahu alaihi wasallam ny asa sy ny zavatra izay tokony ataonao mandritra an'izany volana Rabiul Awwal sy akoatra ny volana Rabiul Awwal ihany koa. Raha lasana bavy anatin'ny finoana Islam, tadidio fa matetika averimberitsika fa mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam no nanavitra an'izao tontolo zao. Taorian'ny mpaminany Isa ibn Maryam ziska fahatongavany mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam teo amin'ny 50 na ihany koa 700 taona 570 ans niaina tao anatin'ny habadoana n'izao tontolo zao. Niaina tao anatin'ny tsy fandre-pahalemana, niaina tao anatin'ny tsy fahalalana, niaina tao anatin'ny tsy fanajana zo ny vehivavy, niaina tao anatin'ny tsy fanajana ny zoma olona, niaina tao anatin'ny hoe izay matanjaka no mitondra ary izay marefo andevozina. Izany rehetrarehetra zany no fiainany zanak'olombelona nandritra ny 500 taona mahery teo talohany natongavany mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehefa tonga kosa i mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia tao anatin'ny 320 taona monja no nahafahany nanadio nanala ny zanak'olombelona tao anatin'izany habadona zany ka namirapiratra ny toe-piainan'izy ireo taoriany natongavany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary le finoana Islam lasa ambony ary mendrika fakantaka modely mandraka ankehitriny taoriany natongavany zany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ka zay mahatonga hoe voadidy ny mpino Islam hankatia any zany mpaminany sallallahu alaihi wasallam izany. Satria nahoana? Voalohany loha mila fantantsika zanak'olombelona fa tompo Allah mihitsy no nandidy antsika hankatia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Fa tsy hoe te hitia anao dia mitia ary tsy te hitia anao dia tsy mitia. Fa tompo Allah mihitsy nametraka didy amandalana ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim ao anatin'ny surat al-Ahzab dia miteny izy manao hoe an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. I mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia loha laharana, laharam-pahamehana na ihany koa priorité amin'ny fiainan'ny mpino Islamo anankiray mihoatra ny vatatenany izany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary mivady andefimandry ny mpaminany dia reniny ireo mpino Islam rehetra. Izany teniny Allah subhanahu wa ta'ala izany raha ohatra ka tena mpankatoany Allah, mpanompany Allah, maka ho Allah tompo pianao dia tadidio fa nametraka didy izy ka tsy maintsy arainao. Ka ny fanaranao didiny Allah subhanahu wa ta'ala dia manambara fanao endry, mpanompo endry, mpanompo mpankatoa, mpanompo mendrim-piderana modely ka hankatia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Satria izy no loha laharana amin'ny fiainanao. Raha ohatra ka hanao zavatra anankiray ianao
na tsy hanao zavatra anankiray ihany koa anao de tadidio anao tokony hijery inona tenin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam manoloana zany zavatra zay ataonao zany. Raha ohatra ka fanompona le izy ka kamokamo vatateninao de jereo hoe inona tenin'ny mpaminany, misy valisoa ve? Tokony raha misy valisoa tokony hiazakazaka anao anatanteraka zany. Raha ohatra ka anao fahotana anao de tadidio fa inona tenin'ny mpaminany zany, raha nandrara izy yatao avy hatrany le fahotana zay tokony ataonao no ny fankatiavanao fitiavanao ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Obligatoire amin'ny mpino tsirairay ny mitia an'izany mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam izany. Ary mbola no amafisy ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam izany teniny izany amin'ny hadisy manao hoe walladhi nafsi biyadi, mifanta zao mpaminany sallallahu alaihi wasallam amin'ny tompo Allah zay mitazona fofinaiko eo ampelantanany, la yu'minu ahadukum hatta ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nas ajma'in. Tsy upin mihitsy ny tsirairay amitsika zay milaza fa pino islam, tsy upin ny tsirairay aminareo mpaminany sallallahu alaihi wasallam raha tsy maka na mametraka any mpaminany sallallahu alaihi wasallam oloa laharana tiany ary ankatoaviny mihoatra ny vatatenany, mihoatra ny vadiny, mihoatra ny zanany ary mihoatra ny fananany iray manontolo dia mpaminany mbola lola arana amin'izany rehetrarehetra zany. Rehefa nandrean'izany ireo mpanaratian'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia nandinika izy ireo ka ny tena Omar ibn Khattab radiyallahu anhu manao mpaminany zao izy mankatia anao amin'ny zavatra rehetra, mihoatra ny zavatra rehetrarehetra afa-tsy ny tenao ihany, mbola tiako mihoatra anao. De tena mpaminany sallallahu alaihi wasallam tsiky tamin'ny Omar tena mbola tsy tonga marina ny finoana ry Omar. Afaka minitra vitsy de ny tena Omar ibn Khattab ary entitra izy namoaka an'le teniny wallahi fanta amin'ny Allah zary mpaminany sallallahu alaihi wasallam fa ianao ny tiako mihoatra ny vatatenako ary mihoatra ny zavatra rehetra. De teneniny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam ana ya Omar hoe ankehitriny zay vao tena pino ary tena ao anatin'ny finoana marina anao ry Omar. De nantanina i Omar taorina zay fa maninona anao ao anatin'ny minitra vitsy fotsiny afaka miova hevitra. De ny tena Omar ibn Khattab radiyallahu anhu zao izy nandinika ny fiainako talohan'ny finoana islam sy ny fiainako aorian'ny finoana islam. Talohan'ny finoana islam zao dia tsy nankatoan'ny Allah pisotro toka mpanao zavatra ratsy rehetrarehetra zay voararany finoana islam. Fa rehefa tonga io lehilahy io Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia nanafaka tao anatin' zany zavatra ratsy rehetrarehetra zany ka nizotra nakany amin'ny fahamarinana ary nizotra nakany amin'ny zavatsoa ary miafara amin'ny zavatsoa ny fiainako. Ka raha ny sisany raha ohatra ka izy no apetrako loha laharana sy mendrika ary tiako mihoatra ny vatatenako. Zany no finoana any mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary fantaro ihany koa fa ny fitiavanao ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam ary ihany koa ny fankatoavanao azy de famalinao ile didy lehibe napetraka ny Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ny teny Allah subhanahu wa ta'ala manao hoe qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Teneno Allah subhanahu wa ta'ala teneno amin'izy ireo Muhammad didy milatsaka amin'ny Muhammad ary mandeha miantefa amintsika pin islam manao hoe teneno amin'izy ireo Muhammad raha ohatra ka miteny anareo mankatia ny Allah, mankatia n'ilay avy tsy toa mandrakizay, mankatia n'le tompony zao tontolo zao ianao fattabi'uni yuhibbukum Allah, ka arao ny didy amandalako izany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ny fitiavana ny Allah dia tsy maintsy mandidy anao hanaraka ny didy amandalany ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Na ny fankatoavana ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam de fankatoavana vantana any tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, raha milaza anareo fa mankatia ny tompo Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni, arao ny didy zay napetrako, yuhibbukum Allah, valiny zany dia hankatianareo marina i tompo Allah ary tsy vitan'izany wa yaghfir lakum dhunubakum, ary hamafa ny fahotana izay nataonareo sy vitanareo tamin'izay fiainanareo eto ambony tany. Tsy maintsy mankatia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam ihany koa tsika satria izy no modely fakantahaka ary ohatra mivaingana amin'ny fiainana zao tontolo zao. Tsy misy olona
afaka alainao tahaka amin'ny fiainan'izao tontolo zao afa-tsy mpaminany sallallahu alaihi wasallam izy ireny. Eny fa hatramin'ireo mpaminany tonga teo alohany aza de mbola misy fotoana tsy afaka alainao tahaka na modely izy amin'ny zavatra anankiray. Anome ohatra vitsivitsy atsika. Raha ohatra ka mpaminany Sulaiman alaihi salam azontsika alaina tahaka izy tamin'ny fitsarana zay noentiny, tamin'ny fitondrana zay noentiny, tamin'ny zavatra tsara zay noentiny. Fa rehefa ijery atsika hoe ahoana ary izy rehefa noentin'olona de tsy hita zany eo amin'ny fiainan'ny mpaminany Sulaiman. Satria mpaminany Sulaiman alayhi salam de mpitondra foana izy fa tsy mbola noentina. Zay no tsy ahafahantsika anaraka azy. Raha ohatra ka aka ny mpaminana Isa itsika de hitantsika mendrika mpaminana Isa tamin'ny fitondran-tena amin'ny mahatanora azy. Nanaja ny fitondran-tena, tsy nanao zao rehetrarehetra zao. Saingy rehefa anaraka azy atsika amin'ny lafin'ny tokatrano de tsy hita teo amin'ny fiainan'ny mpaminana Isa zany tokatrano zany. Satria tsy mbola nanambady izy ny alohany ny alany teto ambony tany. Ary raha ohatra tsika haka mpaminany hafa ihany koa de mitovitovy tahaka izay ihany koa ny fiainan'izy ireo. Fa i mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam azonao alainy tahaka amin'ny lafin'ny fiainana rehetra. Raha ohatra ka kamboty ianao de kamboty izy ary tsy mbola nahita an'izany rainy zany satria mbola 2 volana tao ankibo efa maty ny rainy. Enina taona izy maty ny reny. Ka mbola tsy misy olona kamboty mihoatra ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam izay tsy mbola nahita ny rainy na de indray mpimaso ary ny rainy maty talohany zany fahaterahany zany. Raha ohatra ka zaza tokana ianao de tongana i mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Raha ohatra ka olona mijaly ianao mifindrafindra trano de efa niainana zany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Tany amin'ny Halimatu Sa'dia nipetraka findra tao amin'ireny, findra tany amin'ny Abdul Muttalib, ary findra tany Abu Talib, mandra-patongavany nanambadianana, zany rehetrarehetra zany azonao alaina tahaka ny fiainan'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Raha ohatra ka manambady ianao, ka manambady vehivavy ray ihany, dia azonao alaina tahaka ny fiainany nandritra ny fanambadiana ny Khadija binti Khuwailid, satria ray ihany ny vadiny tamin'izany fotoana izany. Ka azo alaina tahaka izany fiainana zany nandritra an'izay fotoana zay. Raha manambady 2, 3, 4 ianao de mbola azonao ihany koa alaina tahaka izy rehefa mifindra-monina tany Madina satria nanambady ny ohatran'izay Isa zay tenentsika zay i mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ny fahaizany mandanjalanja ny vadiny, fahaizany manome tambitamby ireo vadiny, fahaizany résoudre ny problème zay mety nandalo teo amin'ny fiainan'ny mpanambadiany, zany de azontsika alaina tahaka reny. Karaha ny sitsiny raha ohatra ka mankatia any mpaminany sallallahu alaihi wasallam atsika satria izy ny modely azonao alaina tahaka amin'ny fiainan'ny ray manontolo. Ary Allah subhanahu wa ta'ala niteny ihany koa ao anatin'ny boky masina al-Qur'an al-Karim manao hoe laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Efa nomena ohatra mivaingana tsara fakantahaka nareo ao anahy fiainanareo tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam ho an'olona zay mitia iona sy ahita ny tompo Allah sy mino ny fisiany zany andro farany izany. Tadione fa nitianao zany mpaminany sallallahu alaihi wasallam zany. Na de tsy fantany azy ny fisinao, fa fantany fotsiny ny tianao izy. Indray alina mpaminany sallallahu alaihi wasallam de nitomany alina iray manontolo. Rehefa manakaiky marainy de nalefa ny Allah subhanahu wa ta'ala i Jibril alayhi salam. Nanontany azy hoe ma yubkika ya Rasulullah. Inona no mampitomany anao ry iraky ny Allah. De namaly mpaminany sallallahu alaihi wasallam manao hoe ummati ummati ummati. Ny vahoakako ny vahoakako ny vahoakako. Ka zasaina tafiditra ao anatin'ny vahoaka ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Rehefa nitomany izy nitomazy de niteneny ny Allah subhanahu wa ta'ala manao kulli Muhammad. Tenena amin'ny Muhammad ry Jibril alayhi salam manao hoe inna sanurdi fi ummatika wala nasu'uka abadan. Zay izy dia anome fahafaham-po ary ho faly manoloana ny vahoakanao ry Muhammad ary tsisy fotoana zay hanao ratsy amin'izany vahoakanao zany ry mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hitantsika zany tao anatin'ireo resaka zay milazantsika reo fa adidy hoanao mankatia ny mpaminany ary didy avy amin'ny Allah ny fanaranao ny teny ny mpaminany sy fitiavanao any zany mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itodika kosa tsika amin'ny fanontaniana hoe inona ary no zavatra zay tokony ho ataonao
manoloana an'izany mpaminany sallallahu alaihi wasallam zany. Raha lasana bavy anatin'ny fina islam izao volana misy antsika zao mbola verina antsika any fa volana naterany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ka ny fitiavana ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam de tsy ambava. Tsy miteny fotsiny hoe tiako mpaminany sallallahu alaihi wasallam. De tahaka ny olona anankiray miteny hoe tiako ranina, tiako ranina. Tahaka anao mitia vadinao, tsy ambava ihany ny fitiavana an'izany, fa mandray andraikitra anao manoloana ny vadinao raha ohatra ka tena tia azy ianao. Tahaka an'izany ihany koa raha tena mankatia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam na de tsy ambava fa amin'ny fihetsika asehonao no maneho an'izany fitiavana any mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ka raha ohatra ka milaza anao fa mankatia azy ary tia no obligation antsika na ihany koa adidy devoir ho an'ny islam, raha ohatra ka mitia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia voalohany itba'u sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, arao apiaro amin'ny fiainanao ny fomba amampanao ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam sy ny sordalina zay napetrany amin'ny ity fiainana eto ambony tany ity. Maro ireo fomba amampanao napetraka amin'ny mpaminany sallallahu ary ny sasany amin'izy ireo efa andalana tsy ho hita intsony, efa adino sasantsasany ka metezana ho mpamelona ny sordalina ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, metezana ho mpamelona ny sunna ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, fa azo anao valsomentrika eo anatreny Allah ary vavolombelona izany zavatra ataonao zany fa ianao nankatia ny mpaminany satria namelona ny sordalina zany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary Allah subhanahu wa ta'ala miteny ao anatin'ny boky masina Qur'an Karim manao hoe wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Zay nomena ny ireo mpaminany ozy izy dia raiso izany, fa izay noraranay kosa dia atao avetrany izany rehetra zany. Zay no manamarika fa mankatia ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam raha ohatra ka anao manaraka ny sordalina izay napetrany. Faharoa, as-salatu ala nabi, ny fandefasanao tsodrano sy fandriampahalemana imbetsaka indrindra amin'ny andro zoma sy amin'ny ity volana zay naterany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Satria mpaminany sallallahu alaihi wasallam teny amin'ny hadisy rehefa anao mandefa tsodrano aminy dia velona ny Allah ny fanany mamaly an'izany tsodrano sy ny fiarabanao ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary mbola niteny i mpaminany sallallahu alaihi wasallam amin'ny hadisy man salla alayya salatan wahidan sallallahu alaihi biha ashara. Zay ny olona nandefa tsodrano fandriampahalemana doan tsara ho an'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia ho avaliny Allah folo avieny izay doan sy ny fiarabana ary fandriampahalemana nalefanao tamin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Izany hoe nandefa indray mandeha mahazo folo, nandefa indray mandeha mahazo folo ny valiny zany. Misy valisoa tahaka an'izany. Ary mbola niteny mpaminany sallallahu alaihi wasallam karazana mampitandrina ho an'olona zay kam mandefa zany salatu ala nabi zany, de niteny izy mana al-bakhil indi man dhukkirta indahu falam yusalli alayhi, ny olona mahihitra indrindra amin'ny vahoaka ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. De zay nahem ny anaran'ny mpaminany zay nitenenina teo anatreny nefa tsy tahitra kosa izy tsy mandefa an'izany salatu ala nabi zany. Ka ndao tsika amin'ny ity volana nateranty handefa imbetsaka an'izany Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Averimbereno zany zavatra zany manoloana ny fahaterany mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ny fahatelo kosa mahakasika an'izany fitiavana ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia ny fiarovanao azy sy ny fiarovanao ny voninahitra izay misy azy. Ankehitriny dia maro ireo olona izay manaratsy endrika amin'ny alalan'ny teny zany, manaratsy endrika amin'ny alalan'ny fihetsika izany, manaratsy endrika amin'ny alalan'ny hainao manjery maro samihafa, manao kisarisary maro samihafa, caricature, manaratsy ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Eny fa misy ireo olona ambony zay mandefa an'izany teny ratsy ho an'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam izany, ka metezanao mpino islam ho piaro an'izany voninahitra ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, satria niaro azy ianao androany ho arovany Allah ny voninahitra rahampitso, niaro ny sunna ny mpaminanao iarovany ihany koa ny zavatra zay nataonao rahampitso. Ka ho anao zay mahita olona manaratsy amin'ny mpaminany tsy hoe ndeha hampiasa hery sanatria tsy mpino islam mampiasa an'izany hery zany, fa kosa
azavao amin'ny alalan'ny mahay miresaka anao, azavao hoe zio tahaka an'izany no mahakasika ny mpaminana, azavao amin'ny olona, ampafantaro ny olona ny momba amin'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam manoloana ny re endrikendrika sy teny fanosorapotaka maro samihafa mandalo ankehitriny. Ary farany dia ianaro ny tantaran'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam, fa ny olona mahay tantara dia tsy ho very mandeha, ny olona mahay tantara dia tsy ho ambakany hafa ary tsy mety avilivily amin'izany foto-keviny zany. Ianaro ny tantaran'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam manamarika fa mankaty azy ianao. Raha anao mankatia ny olona anankiray dia hainao hatramin'ny taona nahaterahany sy ny mombamomba azy sy ny vadiny sy ny fiainany ray amanontolo, tahaka an'izany ihany koa rehefa mankatia ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam. Ianaro ny tantarany, oviana izy teraka, oviana izy nanambady, inona ny asa nataony, ahoana ny fomba piainany teto ambony tany, ahoana ny nahafaty azy, ahoana ny fiainany rehetrarehetra ary ny sorodalina zay nampianany. Ianaro izany tantarany. Ary zany ihany koa na tonga antsika ankehitriny, ny tenako manokana manoloana zany volana nahaterahan'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam dia namoaka boky anankiray izay miresadresaka mahakasika ny tantaran'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam iray manontolo, boky complet mahakasika an'izany tantaran'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam. Ary efa mivoaka izany boky izany ka ho anao izay mila mahafantatra an'izany tantaran'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam dia efa mipetraka eo ambany eo ny adresy, ny laharana finday ahafanao miantso ahy, ny Facebook ary ny WhatsApp rehetrarehetra efa mipetraka io ho anao izay liana amin'izany boky mahakasika ny tantaran'ny mpaminana sallallahu alaihi wasallam zany dia aoka iantso mivantana ny tenako anareo fa efa vonona izany boky izany. Zay ngambany no fandarantsika tamin'ity androany ity, sorako anao ninaraka an'izany hatranam-piandohana ka hatramin'izao fiafaran'izao. Ny tenako kosa dia mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny alahady herinan'io ty izao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.